Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family Betelma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 ariary par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Patron. Ny anao? Ahoana patron? Ny anao? Salama. Tady angano? Eh eh. Hay, ahoana izay? Ia le le afaka tamin'le fanadinana nampanaovinao. Maromaro ny fanadinana nampanaoviko. Tao ny informatique, tao ny jardinier, tao ny gardien, tao ny chauffeur, tao ny cuisinier, Zay! tao. Zay! Cuisinier! Zay ro nataoko zay! Zay no nataoko zay cuisinier zay dia iah zany no mipetaka amin'ny biraonareo ary igny iangaviana i Rakotorandria i Randriamahiratra Firmin, iah zay, iah no afaka. Dia tamin'ny latsinainy teo a? Ie e, tamin'ny Dia fanadina tamin'ny latsinainy teo iny a? Latsinainy tamin'ny 2 tolakandro. Ay, rasa aloha hamariniko kely ihany fa mbola misaritaka be mantsy any tsara ilay fanadinana rehetrarehetra a! Hamariniko kely vetivety monja. Ndao mahazo mandroso anao, ndao, ndao. Akatony ilay vavahady, akatony ilay vavahady. Iaho sarotarony mihitsy amin'ny asako. Ka zay no hamafisiko tsara aminao a! Tsy manao tara mihitsy ianao rahampitso. Iaho toujours à l'heure. Aha. Ny antony dia tsotra, mandray vahiny manan-kady tsika rahampitso izao. Inona moa rahampitso? Alahady rahampitso. Ary misy prime rehefa miasa alahady, indrindra fa misy vahiny. Nga saha mety raha mba atao alatsinainy vao tonga le vahiny? Efa fandaharana vita e! Zay no mampatonga an'izy mahazo prime ianao. Ka ny sakafo ataonao hoa dia manao crudité fruits de mer ianao hum. Inona soa? Crudité fruits de mer. Zay, fa mahazo prime ianao rahampitso. Azafady aloha patron, nga saha mety raha alatsinainy ny atao alatsinainy? Kamo ve ianao e? Tsy kamo aho monsieur. Ka inona ihany ary ity ala tsy maintsy alatsinainy, alatsinainy nao ity e? Fa inona moa tsika androany? Sabotsy. Rahampitso alahady. Dia tsy mba azonao mba contacter-na ve ry zalahy dia hoe mba mba ataovy alatsinainy miaraka misakafo nareo? Ka ry zareo nge tsy eto an-toerana fa avy any Comores e, efa an-dalana izy izay. Hono hoa patron, dia tsy mba azonao ovana alatsinainy ve rangahy izay fotoana izay? Lahady ny vahiny no tonga dia lahady. Sady nahafinaritra ange iny note-nao iny, izay nahavidinao tao anatin'ny maro tamin'ny fanadinana 29. Mahay mihitsy ianao, tena mahay. Poulet au petit pois. Ka tsy naniny ka, tsy naniny. Fa tsy maintsy atao ihany koa le crudité fruits de mer. Rahampitso, alahady. Alao mba alatsinainy patron. Efa lahady dia lahady. Amin'ny alatsinainy anie mba misy misy gazety vaovao ndraika e. Fantatrao iny gazety? Za nga tsy mahavidy gazety aminà? Ary tsy nitondra gazety ho any nakako an'la fa niandro sakafo. Mazava? Ka le izy zany ny antony ilako an'le gazety a. Rehefa alatsinainy dia misy sakafo soratan'ny gazety. Dia iny no nianarako tsianjery iny. Izay no nazahoako 19 sur 20. Sakafo lazain'ny gazety iny. Petafako tsianjery. Sakafo alatsinainy ihany no haiko patron. Ankoatran'izay tsy ahamavoa aho. Ialahy zany tsy nianatra nahandro? Tsy mbola niasa nahandro? Sakafo latsinainy ihany no hain'lah? Lasa ialahy. Rafotsy a! Tazomy ihany bolida fa tsy izy ity. Lasa ialahy hoa! Dia aza avy mijaly ny bolida. Lasa ialahy! Tsy mety isaky ny latsinainy ihany miasa. Lasa ialahy! Isaky ny latsinainy. Lasa ialahy! Salama, Balika! Homme 120 plus. Mazava izy izany a! Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a! Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro, jiro ahantona efatra lehibe, miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 1700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.